Noho ny fifanarahana nataon'ny ministera ny industria ny varotra sy ny fanjifana sy ny orinasa Vito Gaz dia izy ny fihanambidin'ny gaz hatrany amin'ny 15% amin'ny station service amin'ny faritra maro manerana ny nosy ato anatin'ny andro vitsivitsy moa no hanatanterahana izany. Andeha ho arahantsika avy hatrany ny tatim-baovao. Efa miatra manomboka androany sy ny fihanambidy momba ny bouteille de gaz sivy kilao sy 4.5 kilao eo anivon'ny station service Galana Madagascar, Jovena Madagascar, Rivevo Energie Madagascar, ao Antsirabe raha ny fanambarana nataon'ny orinasa Vito Gaz andalam-panovana izany sy ho an'ny eto Antananarivo sy ny faritra hafa manerana ny nosy. Ary tokony ho vita raha ampitso 7 desambra izany fanovana izany. Arak'izany dia midina 800 sy 5 alina ariary ny vidin'ny gaz sivy kilao ary 2 arivo sy 7 alina ariary kosa ny vidin'ny gaz 4.5 kilao noho ny fifanarahana nataon'ny ministeran'ny indostria ny varotra sy ny fanjifana sy ny orinasa Vito Gaz izay nanaiky ny hampihatra fampianana hatramin'ny 15% ny vidin'ny gaz. Marina fa eo amin'ny 7% mahery eo ny mpanjinjara ny vokatra Vito Gaz manerana nosy izay tsy manjifa mivantana amin'ny orinasa Vito Gaz fa mandalo mpamongady. Noho izany dia mitaky andro vitsy ny fampiaran'ireo vidiny vaovao ireo eo amin'ny ivon'ny mpanjinjara izay tokony ho vita mialohan'ny faran'ny herinandro izao araka nambaran'ny orinasa Vito Gaz hatrany dia isy ny fanaraha-maso akaiky atao ho fampiarany ho fihenam-bidy io. Nankatoavy ny komity iraisam-pirenena momba ny fifanarahan'ny UNESCO ny fanoratana ny kabary malagasy ho ao anatin'ny lisitry haren-tsaina tsy azo tsapahitanana ho an'ny zanak'olombelona nandritry ny fivoriana nampitain-davitra izay notarihan'ny filohan'ny komity Andriamatoa Pontchi Nilame Menga Soate. Andro lehibe ho an'ny kolontsaina malagasy ny famoahana izao fanapa-kevitra izao hoy ny ministera misanany kolontsaina. Ny kabary no haren-tsaina malagasy faharoa tafiditry Madagasikara ao anatin'ny lisitry ny haren-tsaina tsy azo tsapahin-tanana ho an'ny zanak'olombelona. 5.5 taona tio aorianany natafidirany fahaizana tao ho azon'ny zafimaniry.